ary ny antony atongavana eto ankehitriny dia hanontany ny tompona andraikitra ato hoe nanahoana ny fameny ary nanahoana ny valiny satria miandro ny valiny izay mihitsy. Vas-y, greffé. Sotra betsaka nareo mpiandro tanàna zany anatin'izay fandraisana roa anay teto ya ny atondianay taty moa zany efa tenen'ny docteur Arson teo tsy miveriny amin'ny sony aho zany fa ny zavatra tsindriako zany dia hoe natao izahay miverina tya dia tsy maintsy misy tohiny zany ny zavatra nandehananay taty zay angamba ny zavatra tena repetraka zany a mitohiny ny zavatra nandehananay taty zany a dia miandro amin'izay izahay fa ny zavatra tena io tsindriana fotsiny zany a amin'ny vahoaka malagasy indrindra aminareo mpanao gazety dia zao ho an'ny HCC aloha oka ny HCC a mba tsy hiandro hoe misy famono eto ny gasy voatsapa fa tsy tokony atao tsy fividianana ny fahadisoana teto hoatra amin'izay dia miala tsiny aho zany fa ny attitude ny mpiandro-mpanjakana ty zany a tsy mety manapa-kevitra amin'ny zavatra fantatra fa tsy azo atao dia miaty ihany ny malagasy zany isaky ny misy fividianana filohan'ny repoblika ngamba ny farany teo a mamety mba atao hoe raha zany ka zay zany a ny atongavana eto sady manontany ny valiny no manao anso amin'ny HCC izahay tsy azo anaovana fividianana izao condition misy eto Madagasikara zao na ny lalam-pividianana tsy misy zavatra ifanaraha ny tany sy milamina ary zay ny nampiady teto hatramin'izay ny hoe ny règle de jeu nanaovana ny fividianana tsy ny fanarahana zay no zavatra tena hiapetraka fa zay dia mametraka eto a amin'izao fotoana zao a mbola mety tsy taitra ny olo fa de milaza eto fa tsy misy olo hanaiky eto hoe fividianana hamboamboarina sahala amin'izao endrika hanaovana anazy zao satria mahapotika ny firenena zay zany a no zavatra tianay hampitaina zany a dia ahoana zany ny valiteninareo fa nareo tompona andraikitra ato zay ve dia tsy azo valiteny mihitsy zany hoe mivienany azahoanay ny valin'ny taratasinay tato roapolo andro tompoko no andiniha fitsarana ny dossier anankiray roapolo andro après ny dépôt-any dossier anareo dia afaka zay angamba nareo vao afaka miteny hoe ahoana fa mbola vao anatin'ny fandinihana ny dossier rehetrarehetra ny atao amin'ny fitsarana aby momba an-dalam-pandroana zany zany raha zay valiteny avao amin'ny HCC dia zao no izy zany tompona andraikitra voalohany ny HCC zany fa misy zavatra miseho eto amin'ny firenena tokony manana ny atao hoe misy zavatra prioritaire tsy maintsy omena valina fa tsy dia hoe hiandry an'ilay roapolo andro fotsiny ihany ka zay mbola miantso ny HCC zany a ho valiany malaky ny zavatra nangatanay aminy ny antony dia zao aim-pirenena ny zavatra atao eto fa tsy kilalao na resaka dossier fotsiny apetraka hoe miandry procédure administrative fa misy ny atao hoe prioritaire sy hoe zavatra lahara-ny hoe amena eto amin'ny firenena dia tokony mba valiana amena ihany koa ny zavatra angatahanay fa tsy hoe manao fotsiny manao raha fahatany zay